Dia faly miarabatsika any tokantrano indray ato anatin'ny fandarana manokana antsika amin'izao alin'ny alarbi izao ary fantoka amin'ny lafin'ny toekarena fampandrosoana ary resaka kely politika ihany tsika ato anatin'izao fandarana izao satria dia miaraka amintsika ny solombavam-bahoaka ny toliara voalohany randrena sonieko siteny miaramanao tompoko miaraba namananjaka ary miaraba koa ny mpanaraka tsy tapaka ny fandarana émission spéciale zany ny antony fandaharantsika androany moa dia momba ny tatitra mahasolombavam-bahoaka dia tsy maintsy manao tatitra ho amin'ny vahoaka anisan'ny zavatra tsy de nataoko tamin'ny mandako voalohany le izy nefa ny lalam-panorenana dia mandidy ny solombavam-bahoaka hanao tatitra ny fivoriana zay atao zany ao amin'ny assemblée any akoatsy ny fanaraha-maso ny asan'ny exécutif akoatsy ny fanaovana fandaniana lalàna dia mila manao tatitra amin'ny vahoaka sahisahirana namananjaka hoe ahoana ny angla hataoko ahafahako manao tatitra amin'ny vahoaka satria ireo vahoaka ny tuiliara reo a no ny fidy ahy ho solombavam-bahoaka no nametsaka ahy ho solombavam-bahoaka dikan'izay zany a ireo no patronko a dia ireo no tsy maintsy ananaovako tatitra zany dia anisan'ny angla hitako zany a manao émission tahaka an'izao aho rehefa vita ny fivoriana ialako tsiny amin'ny vahoaka ny tuiliara fa somary taratara lay izy a atsia be dehibe koa ny asany natao a dia amin'ny ataoko émission spéciale tahaka an'izao lay izy a dia le taratasy rehetra zany ny fitiniko a amin'la tatitra zay hataoko a apetraka amin'ny isaky ny fokotany isaky ny fokotany a apetraka amin'ny fokotany dia apetraka amin'ny site misy ah koa lay izy page misy ah mba hahafahany le vahoaka malaga le vahoaka indrindra vahoaka ny tuiliara zany a mahafantatra hoe inona daholo ny zavatra ataon'ny gouvernementa inona ary le tatitra ataotsika le tatitra ataotsika zany a le PGE politika kapobe ny fanjakana ka io politika kapobe ny fanjakana io zany tsy afaka ataony tsy afaka ataon'ny gouvernementa fa tsy maintsy laninay de nekenay zany iny politika kapobe ny fanjakana iny de rehefa nekenay le izy a de tsy maintsy ambara amin'ny vahoaka zay zany a ny antony izao resadresantsika mirahalah zao fomba ataoko hampafantatra ny vahoaka malagasy rehetra indrindra ny vahoaka tuiliara hoe inona ny zavatra nekenay tao hoan'ny tuiliara lava be le izy tsy ho vitatsika eto fa tsy maintsy zay zavatra hatao ao tuiliara daholo zany no nalaiko tatao anatin'ny ity politika akapobeny fanjakana aty zany a na io sekoly na io lala na fanaovanjiry rano fisotro ao anatin'izay ampafantarina de ahafahanareo ao koa hoe manaramaso hoe ah le zavatra ny lanina namba ny laniny solombavam-bahoaka zavatra PGE ny fanjakana iny ane ka ny tenena amboary tena mbola tsy manomboka izy a de mitendray ny vahoaka amiko anao solombavam-bahoaka ny teny hoe hisy ekoly amboarina ato hisy lalana amboarina ato hisy pisiny manara-penitra amboarina ato fa mbola tsy manomboka le izy amin'izao fotoana izao dia izay zany mahasolombavam-bahoaka izay andrarako amin'izay a mitondra n'izay zavatra zay any dia misy koa hetahetam-bahoaka hetahetam-bahoaka zany dia reny koa zany a homena akory reny a alaiko amin'ny fokotany apetraka any amin'ny fokotany a dia raofina ihany koa zany ho zay zany a fomba fiasan'ny depité citeny mandritra ny dimy taona akoatra alohany hidirako amin'io namananjaka ny zavatra tsy nety nataoko taloha koa za taloha zany a tsy de ampy teknisiana na ny didina amin'izao fotoana izao a tsy voatery zavatra enjana be ty ve de hohain'olona anankiray fa mpanetsetena no tenenako hoe tsy voafehny siteny aho fa tsy maintsy mila teknisiana de ny zanaky ny tuiliara rehetra na eto Antananarivo na any a tuiliara zany a
jeune cadre reo miara miasa amiko avoko dia reo izany no mamola vola andreny zavatra reo manampy aia na mifanaraha-maso na mitatitra taoko mba hatsaratsara azy kokoa izany izay izany no mampiavaka ny ity mandako manaraka indray ity izany a hoe hanatsaratsarako azy kokoa satria raha tsisy fiovana tsy hitako antom-pisiany akako manda faharo zany zay zany ny antony ka tao anatin'ny PGE zany zay loaninay araka ny fantatra ao namana anjaka dia misy teboka dimy lehibe zany a no nataony tao anatin' zay zavatra zay mizara anakidimy zany le izy a dia ny lafiny fitantanana bonne gouvernance ny lafiny fandriam-pahalemana sy ny filaminana sécurité et paix ny sehatry ny toekarena économie ny sehatry ny tontolo iaina environnement ny lafiny sosialy sosialy mbahoaka zany io zany a zavatra anaki dimy ngeza ka ai amin'ireto lafo zavatra rehetra reto zavatra hatao ao ny tuliara zany zavatra hatao any vahoaka ny malagasy koa misy zavatra hatao any vahoaka malagasy rehetra raha idiratsika zany namananjaka le teboka voalohany fitantanana le teboka voalohany zany a momba ny lafiny fitantanana de nanao ezaka ny fitondrana satria fantatra amin'izao fotoana izao a maro ireo mpiasa mpanjakana fantôme tena maro be dehibe mihitsy mandray karama isam-bolana misy volany atapitsisany atapitsisany ariary be dehibe mihitsy very tokony afahatsika manao asa hafa fa noho ny kolikoly hatsy zay hatsy zay tsy zay a za zao lasa directeur na DG na ministre na inona tonga de mampiditry mpiasa nefa le olona tsy miasa akory zay antsoitsika hoe mpiasa mpanjakana fantôme na mpiasa mpanjakana tsy boko raha avy anatuliara fitenena anazy mpiasampanjakana tsy boko de proposé vany gouvernement ty zavatra ataonay tao aminay de nanao an'ity logiciel anankiray augure ty zany a ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministère en fop nanaovana an'io ny kenay zay zavatra zay satria tombontsoa lehibe ho an'ny madagasikara zay zavatra zay ka tokony ho vita tami'ity septambra ty de eto zahay mbola mampatsahy any minision fop zay le anjarasanay anjarasanay zay ary mbola ampiatsahy azy foana izahay satria tena miasa mafy ro zareo amin'io hoe firy ny isan'ny fantôme hita tao anatin'ny logiciel io na voakan'ny logiciel satria rehefa hi ampidirinao le izy a mba hivoahany zay olona tsy mpiasa mpanjakana nefa manjay karama mba eretseretitsika raha mba mahita any amin'ny 200,000 any tsika afaka mirecruter 200,000 tena hiasa mihitsy rehefa avy eo tsika manana problème any amin'ny fahasalamana mana problème atsika any amin'ny fanabiasa mana problème atsika any amin'ny sécurité izay zavatra zay zany a ampafantariko atsika ho tuiliara ao a fa anisan'ny fanapaha-kevitra lehibe tao anatin'ny fivorianay zay ny proposé avyny gouvernementa de anjaranay zany no manala an'izay zavatra zay ty moa tsy hoe zavatra anakiray tsy de maro omby atuliara voalohany tsy de hidiratsika lava fanamboarana fisy individuel ny omby zany a sy ao anatin'ny resaka fitantanana zany lay izy ao anatin'ny resaka fitantanana koa namananjaka somary teraka resabe le izy tato azo zay a resaka décentralisation resaka fitsinjara baifana tao anatin'io resaka ty zany a dia misy satria anjaranay no jery an'izay a nisy fanenjena ny gouvernora moa natao tatoato voatenjy ara-dalàna ary miarahabanao rahalahiko a voatenjy ho gouvernora ka ao anatin'izay zavatra zay a misy a 1 milliard d'ariary misy 1 milliard d'ariary zany ijerena zavatra maika ampiasaina ao anatin'ny 3 volana ka fafantatsiko atsika zany ina le zavatra mila fiaraha-miasa mila anontaniana le vahoaka mila miara-miasa amin'ny solomavam-bahoaka afantarana hoe ina daolo zavatra maika
anatin telo volana izy 100 miliard d'ariary zavatra maika zany na io tsena na io rafa irana mijery ao anatiny ao zany satria mila jerena koa satria fa ao anatiny ty programa ty na mananjaka fa misy tsena amboarina koa ao ampafantarintsika ny vahoaka zany ao anatiny teboka na kidimy reo zany ka izay zany resaka décentralisation resaka ko anatiny fitantanana koa lanina tao anatiny izay zavatra izay io raha fa le vola mako mbola tsy le vola fa fantatra fa le asa atao zany mbola tsy raha mbola tsy ina moa anarany ty voafaritra mbola tsy voafaritra zany le asa fa raha voavatany voafaritra le asa tonga dia mpafantariko vahoaka reto dôla ny raha io dia anjarantsika mijery an'izay satria tsy antoilaira raha efa hoan'ny région antsimo andrefana dikan'izay zao sao dia hetrehetra antsika antoilaira hoe miliara e tokoa nanamboara zany non non hoan'ny région antsimo andrefana le izy zany zay zany momba ny fitantanana izay an fitantanana izay ary tena zavatra mba mahafinaritra amin'ity resaka décentralisation ity a tsy mbola nisy a ny mpitondram-panjakana sa nanao an'io fitsinaram-pahefana io eto aho a ary tombontsoa faritra rehetra io tombontsoa ny isika eto Antananarivo satria mivangongo eto Antananarivo daholo ny fahefana vangongo eto Antananarivo daholo ny vola zay mahatonga any Antananarivo a tena kenda kenda araka ny fitenenana zany ka de anisan'ny tena zava-dehibe mihitsiny no anambarana io fizirapahefana io zany a mba hiparitaka le izy a amin'izay koa miparitaka koa le olona ao anatin'izay zavatra zay teboka faharoa ya teboka faharoa zany a momba ny lafiny fandriam-pahalemana sy filaminana isy brigade routière spéciale zany a na aire de repos sécurisé apetraka ao Asakara atsisa fantatsika iny RN7 na iny a anisan'ny reny fisakanana reny torabato ataony raha reny ka nanapa-kevitra zany a izareo mpitandro ny filaminana tao anatin'ny PGG natao fa hametsaka an'izay zavatra zay tombontsoa lehibe ho an'ny tuiliara koa zay zavatra zay satria tsy indraindray a rehefa mandeha zahay sahirana mihitsiny a lasa be deaibe zany le korotana ao anatin'io zavatra io ao de hisy koa zany hitatsika reny polisy mandeha reny a miaraka amin'ny zandary a mandeha tongotra manao ina anarany tya mandeha saky ny tanàna reny zany a reny a de fanapaha-kevitra koa reny a tao anatin'ny PGE zany anisan'ny zava-dehibe zany a ao anatin'izay zavatra zay fa anampiko kely azy a ty avy amin'ny siteny randrena solinaiko iezaka izahay ao anatin'ny vola zay homenany depité zany satsia koa zahay misy vola homenanay an ijerenay raha mba hiezaka koa zahay a hanampy ny ireo mpitandro filaminana satria tsindraindray a tsy ampy le oetimanana zany a misy zavatra miseho tapoka lavitra n'le polisy ary miala avy any amin'ny badamera moa fiantsoanay azy anle toerana misy an'ny polisy badamera io a handeha aria le mpangalatra fa tsy eo de hanampy an'zareo zahay za fa efa nanampy taloha nanome moto anaki dimy ny polisy tao tuiliara hitako le izy a moto mbo mitady carburant ndray avy indray ny polisy tsy ampy carburant raha ty débité tsy vita ny débité daholo zay zavatra zay fa hanao poste avancé hanao poste avancé zany a de miodikodineny le polisy a de mba mijano ao anatin'izay zavatra zay zay zany anisan'ny zava-dehibe maro moa le izy a misy resaka puce elektronika fa tsy de hidirantsika loatra tsy de raha jaune maritime iny a io tena zava-dehibe io ho an'ny tuiliara fiandrasana aniny ranomasiny tuiliara iny satsia fantatsika tsara fa misy mpanjono tafiditra ao anatin'io zavatra tombontsoa ho atsika satria 80% ny olona ao tuiliara dia ny asan'olona ao dia mpanarato mpanjono anisan'ny programa mpanjakana hiarovana anareo mpanarato hiarovana anareo mpanjono satria misy sambo tafiditra tapoka tia fefa apetraky ny fanjakana zay zavatra zay
ao anatin'io zavatra maro moa projet tao anatin'ny ny fa tsy de tsy de olo tsotra de andany fotoana eto avao koa tsika fa manino moa ty anjara député any amin'ny faritra hafa manambara ny tany misy azy zany satria izay zavatra misy ao atoliara ihany zany a no teneny fanovako tatitra eto de teboka fahatelo ia teboka fahatelo makasika ny lafi ny toekarena zava-dehibe io amin'ny fampandrosoana ihany koa ia resaka toekarena teraka resa be maro ny olona miteny hoe manome vanina ny vahiny ihany fitondrana amin'izao fotoana zao ny vahiny ihany nomena lainga zany raha ny programma mpanjakana sy zavatra fefa misy a dia tsy zany mihitsy ny zavatra misy misy ny atao hoe tetikasa fiariana programma mpanjakana io tombontsoa atsika ary tsika tao atoliara fa nandeha tamin'ny chambre de commerce ao nanoratsanara hovatsiana vola ny olona rehetra zay mana tetikasa raha mbola manana raha aloha izy incubateur d'entreprise afaka manampy azy koa mandrindra soa aniny ino anarantya karazana business plan zay ataony amin'la asany zany daolo zany a zavatra atao amin'ny resaka toekarena ho tombontsoatsika rehetra zay nahavita fianarana na tsy nahavita fianarana fa mananeritreritra hoe tia asa ty tena mandeha mety havelon'ny vadamanjanako ty zavatra tsy tia ka vatsiana voly izy de ny fanjakana zany nanao an'io fiariana io a incubateur d'entreprise io no manampy amin'ny business plan zay ataotsika zany zay zany zavatra ndrakay tetikasa lavadranona akembetoliara zany ity zavatra anankiray ity zany a anisan'ny zavatra zao aloha isaorako eto ny ministeran'ny travaux publika fa be deaibe ny ataonao atoliara ary hoita antsika inona aby zavatra amboro atoliara fa kosa tao anatin'ny PGE a ny teny zareo fa manomboka kembe fa mbola tsy manomboka kembe zay ilana le tsy manomboka le izy aho de fifa nandeha tany ministra tena marina ny mpiara-miasa amitao niara-niasa resaka aminay fa mbola tsy manomboka zany a io asa io fa ao anatiny mikarakara azy a ry zareo fa ao anaty fa misy budget ananaovana azy ary hanomboka atoato a io zavatra io zany de momba ny lafiny toekarena ihany zany a fametsarana na ivo ketra reny moa anjaran'ny fanjakana reny a mba manatona tsikelikely ny satria raha tsy mandohetsa isika tsisy volamiditra de miezaka zany a anatonona hanakaiky ny vahoaka ny votoera fandoavaketsa anisan'ny zavatra tombontso ngeza zany a amin'ny lafiny ara-toekarena anisan'ny zavatra mahafaly ay mety nalaiko le izy tsy ao an'ny toliara fanamboaran'ny lana mivangaindrano toliara raha etriretrretra tsy aritrany fa le vaovao mahafaly tena mahafaly mihitsiny a no ambarako zany a le firesaka fanamboaran-dalana zay hatao a ao atoliara zany fanamboaran-dalana atao ao atoliara toliara reny vohitra zany hamboarina indray efa namboarina izy teo fa tohizany fanatsarana azy hamboarina zany lalany amboitsabo iny mety tsy ho fantatsy njaka zay satria kartiana lalana amboitsabo fa ny mpona ao toliara zany ny mahafantatra an'izay resaka toekarena le izy amboara lalana amboitsabo amboara lalana victoria makany amin'ny edaction hamboarina ny lalana avy any amin'ny edaction koa makany amin'ny sympa hamboarina koa ny lalana avy any amin'ny andakoro makany amin'ny victoria ary hamboarina ny lalana avy any mahavatsin ka hatrany amin'ny any amin'ny gendarme zany reo zany a fanamboarana tuiliara ary akoatran'izay a zay lalana simbasimba rehetra aina amin'ireny lalana ao ambadiky ny château d'eau makany amin'ny miaramila reny a reny daoly a amboarina akoatran'izay zavatra ray ka
Ao anatin 2020 zany no amitana 2019 sy 2020 hamitana zay ka raha tsika toliara mahita ho mbotsy manomboka io de tenena loha depute ao anatin zay zavatra zay hoe inona ny antony dia manontany an'ny ministera hoe dia homeko aninareo vahoaka any amin'ny fokontany a hoe zao ny antony tsy nahavitany azy a zao ny antony nahataratara kely an'io zany a fa ny asa tsy maintsy hatao ao anatin'ny raha zay hiditra amin'ny point manaraka atsika ny lafiny tontolo iainana ihany koa ny lafiny tontolo ny iainana lafiny tontolo iainana ty moa anisan'ny zavatra anisan'ny point ngeza napetraky ny gouvernementa eo moa ny fananganana lavandrano ho famatsiana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka toliara vita le asa vita izy io andranomenao le izy any amin'ny 880 mètres cubes eo eo zany a io nananaovana raha iny koa chateau d'eau iny zany no nanakana an'lay lavandrano dia mizarany tuliara zany dia fifahalimate koa ny chateau d'eau ao atuliara ville dikan'izay zany a tsy tokony hanana olana tsony isika ao atuliara amin'ny famatsiana rano fisotso madio mba homena bravo kosa aloha gouvernementa rehefa nahavita hoe bravo ho atsika gouvernementa nahavita an'izay asa zay satria anisan'ny zava-dehibe ny fananantsika rano fisotso madio fananganana timako antuliara manokany toy a hybride zany panneau solaire miaraka amin'io groupy ao zany atambatra ray mba hahatonga ny famatsiana ny herinaratra zany a hitombo koa ao atuliara satria raha misy tanàna tsy manana an'izay zavatra zay a dia sarotra ny androsoany fa ny mbola angatahinay ary mbola averiko eto amin'ny fitondram-panjakana indrindra amin'ny foloha ajaina andriny rajoel factura anay eo ambony be loatra fois deux ny factura avy eto Antananarivo factura ny jiramagnana mbola angatahnay satria vao mitovy fotsiny io a tonga de misy asa ao atuliara tonga de misy asa ao atuliara satria ny akora voalohany rehetra de avy any tuliara na io anaovanao provande na io anaovanao ciment na io ananaovana menaka na io anaovana avy ao tuliara daoly ary zay mbola angatahnay andre matofoloa ny henana io hitovy amin'ny Antananarivo fotsiny angatahnay vao mitovy io a betsaka ny orinasa tonga ao atuliara ary araka hiteraka asa zay zavatra zay resaka tontolo iainana moa tenenitsika teo e tsy azo tsy afaka miala ao anatin'izay zavazay hatsarana zany a ny lalàna mifehyny fitrandrahana ary anakibon'ny tany io miteraka korontana foana io tatoato a le investisseur koa lasa halahelo lasa tsy ho tonga teraka korontana satria tsy mazava le izy de fanatsarana an'izay zavatra zay zany a no hatao dikan'izay zany amin'ny fivorianay manaraka ty de tsy maintsy hisy lalàna fanatsarana ny fitantanana aniny raha ny arena kibon'ny tany iny zany a laninay tao ao anatin'ny projet raha projet ny gouvernementa zany zay isorana ny gouvernementa mba mifamatotra tsara le izy a ny investisseur tsy mana problème ny vahoaka malagasy koa mana tombontsoa fa tsy mety manao atao zavatra tsy azo atao rena de lasa misy korotana eo amin'ny sosialy zany satria rehefa misy korotana eo amin'ny sosialy a tsisy mahazo tombontsoa an'izay zavatra zay ka zay mino ao fa fanatsarana an'izay a handravina ny olana rehetra fizarana zany projet kit scolaire eo johary nanaovana anarany eamin'ny sosialy tsika zay mbola raha io a mbola tsy sosialy io satria mbola tontolo iainana satria misy ao anatin'ny kit io zany a le kitapon'la kizy iny a misy jiro azonao misy jiro zany be deaibe nareo tsy mahafantatra an'izany a zay ilana an'la député zay mampafantatra anareo vahoaka an'izay zavatra zay misy jiro zany iny a le kitapon'ny ankizy iny satria be deaibe ny ankizy 15% ny amintsika 25 million ihany manana jiro na ho tuliara ville misy tsy manana jiro ka raha manana niny kit iny le ankizy après ety iny rehefa miala de afaka mianatsy leson amin'ny kitapony eo izy ny a tena zava-dehibe le izy fa tsy gratuit kosa le izy tsy gratuit an
Zemako aloha zavatsara fa vidin'ny mirary no anisana ho any avy eo ny tolera dia antany la izy le izy tsy gratuit izy le izy namananjaka dia ny isany ho zarana jusqu'à 2020 zany dia 200,000 de 100,000 ny kity aparitaka manerana Madagasikara 2019 ty zany de 200,000 2020 jusqu'à 2020 anam 300,000 akiz zany isitraka anio ka izay zavatra reny mananjaka mila mipetraka tsara hoe tsy antoliary rery any zay any Madagasikara so de hoe manina zanakay tsy de ny anjara antoliary mbo teneny depute hoe zao ny isany alô mazava tsara le resaka so de iverina ty amiko ndray de averiko ndray averiko mivoaka tsy za manao an'ireo asy ireo so de tonga ndray koa ny resaka any aiza le zavatra naboarinao no ny fidiananareo ahy hanaiky hoe io asa proposé van gouvernement de keko le izy de manaramaso an'iny zay ny fidiana anaramaso an'ireo asa reo ary hiteny an'ireo andondona isan'andro hoe le asanareo ao tsy mandeha le asanareo ao tsy mandeha le tena vahoaka hoe ny antony tsy nampandeha azy vahoaka de zao zay masolombavambahoaka ay zany misolo tena n'le vahoaka ao ao anatin'zay zao ary ty asa tika io hitako mahafinaritra ihany zany le asasolombavambahoaka fa taloha hafahafa le izy lasa ministra ndray koa no le solombavambahoaka de manahirana le izy hiditra teboka fahadimy sady farany sady ngeza indrindra ny lafin'ny sosialy satria io ny tena masarika ary tena ilain'ny olona satria io ny tena makasika azy mivantana kosa aloha zay lafin'ny sosialy izay alohany hidirantsika amin'izay namananjaka mihinambary misy latsaka fa amin'ny ale resaka toekarena iny misy fanamboarana ngezabe atao otuliara bazarina io amboarina bazary be bazary sakama bazary sans fil fa retsika zay hamboary io fa laha itsy vitatry fanjakana io problème fanjakana be zay zay zany anambarana azy eto ndray koa hoe hamboarina le bazary tsika io satria tena korotana sady maloto sady tsy manara-penitra tsisy tafo manao jetone le olona ka ny filoham-pirenena tonga any fa nytenan'io tao anatin'ny PGE koa fa nytenan'io zavatra io hamboarina zany le bazary sakama bazary sans fil sy bazary be zany tena zava-dehibe zay fa saika ny adiny fa anisan'ny zava-dehibe zany hiditra atsika ami'y resaka sosialym-bahoaka ty zany ty sosialym-bahoaka tya anisan'ny depute ampanetsetena moa no anambarako na mananjaka anisan'ny mba fatapatatra ihany ny rahalahinao amin'ny fanaovana sosialym-bahoaka zany indrindra ami'y resaka fanabeaza eto zany be dia be ny EPP atao manerana ny Madagasikara de io EPP atao ny isan'ny telopolo telopolo zany ny isan'ny EPP amboarina amin'ny 2019 ty manerana ny Madagasikara de efitrano roa ambin'ny folo le izy EPP ray zany misy roa ambin'ny folo ny efitrano ka raha misy EPP amboary any amin'ny tanàna anareo ka enina ihany le izy aza manaiky nareo fa roa ambe folo ny efitrano ny tapahana itao amin'izay mba mazava mivahoaka le izy telopolo moa no amboarin'ny fanjakana ao anatin'izay zavatra zay fa tsisy EPP amboarina ao atiliara zay izy ambarako mivahoaka sao de hoe maninona rahaefanamboarina fa nyaty tsisy tsisy zany tao anatiny efitrano EPP vaovao non CG koa zany hitsa CG tsika efatra ambyroapolo no ambara manera Madagasikara non valo no ambara manera Madagasikara CG valo no ambara manera Madagasikara fa efatra ambyroapolo ny efitrano isaky ny CG isaky ny CG ka raha misy CG amboarina any dia tokony ho zay zany le izy lise amboarina zany dia enina zany lise amboary fa efitra ao anatiny vitsy ary ty mbola ho jereko tsara le izy ao anatin'zay zavatra ray fa itoliara ahazo lise anankiray
Zay zany no azotsika atao hoe izy tia atao any mahavatsy. Zay zany vao misy satria lycée na eo moso anakienna fa privé na kabiazany. Anisany fa lycée mpanjakanao zany misy lycée mixte reny. Lycée mpanjakanao dia tena lycée tena raha anakiroa eo ao anatiny fa mixte daholo ny ankabeazany. Dia any mahavatsy zany a arabaina zany tsika ponao mahavatsy na hodareo fa ahazo lycée zany tsika ao anatin'izay zavatra zay. Fa mba hiresaka fotsiny namananjaka. Ma député azany misy zavatra hitantsika moa nandroany nisy an'ireny problème resaka sujet ireny. Tokony mba ho matotra tsara zany a ny zareo mikirakira ny reny sujet ireny satria fanapozinana ny taranaka faramandimby zay zavatra zay. Ka alohan'ny ilazako an'izay ty zavatra tia misy tare marika omeko anao. Taitra anao raha manana tare marika ty 174,000 ny isany olona hakabaka, 130,000 série A, 174,000 ny isan'ankizy makabaka, 130,000 série A. Ratsy zany a, 30,000 ny série D, 5,000 ny série C, 9,000 ny technique. Dikan'izay zany raha ataotsika hoe afaka 18 ans reo zazareo na 20 ans afaka 35 ans ireo tompona andraikitra afaka 5,000 taona na 7,000 taona 5,000 ihany nisan'ny teknisiana. Ratsy zany a. Misy zavatra iangaviana isika ao amin'ny fampianarana mba hijerany zany zavatra zany fa danger ho aviny ny firenena zany zavatra zany satria na tiatsika na tsy tiatsika lalàna ny natiora io. Tsy maintsy reo ndray koa no député, reo ndray koa no DG, reo ndray koa no tsy ampy reo teknisianinareo. Zay zany a mahatonga anay hoe amin'ny taona ho avy a ny fondation citeny dia mpanao concours mathématique sy fizika 6e, 4e, 3e, première. Mathématiques physique dia amena loka somary bebe le izy a fa mba himotivena an'le ankizy handeha hianatra scientifique. Resaka scientifique satria ho tara antsika ao anatin'izay zavatra zay. Izay zavatra zay zany no mba atsipike satria tia koa zavatra anakiray tena enjana be. Ny ankabeazany frantsay n'ireo zazareo note frantsay zéro. Zéro aotra. Zay mahatonga anahy hoe eritreritra ihany ana mety tokony diniana manino raha atao tahaka ny any an-dafy le izy. Ianao zao hianatra any Chine, hanao université any Chine, tsy mahazo mianatra ianao fa mandany ray taona mianatra teny sinoa. Ianao hianatra any Russe, tsy mahazo mianatra aloha ianao fa mandany ray taona mianatra teny rosiana. Tahaka an'izay maninona alohan'ny hidirana ao amin'ny classe famaranana zany a any amin'ny seconde maninona raha mianatsy teny frantsay fotsiny le zaza de feno tsara izy amin'izay zay vao miditsa seconde mba mahay teny frantsay tsara izy a mba afaka mandeha tsara ny fianarany rehetra ao anatin'izay zavatra zay. Satria hitako hoe tena mahavery be dehibe tsika ao anatin'io zavatra. Io zao a mbola tsy fantatra hoe iza no na io 5,000 ty zao a firy no afaka baka aminio. Raha ohatra 10% fotsiny afaka baka aminio a 5,000 zay. Zay zany no teknisiana zareo any 5,000 de nefa ilaina foana fahalalana teny vahiny anakiray na teny anglisy na teny frantsay raha tena andeha lavitra ianao. Ka ny eritreritra ny anahy hoe tokony ataovy zay zavatra zay tokony jerena mba tiako dinina zay zavatra zay so de mba ilaina tsy tara zany io za hatramin'izao mbola mianatra. Dadako maty a za 7,000 taona nana problema tao anatin'ny fianarana tao anatin'izay zavatra zay 28 taona indray a niverina nianatsy tany Afrika du Sud.
tiko tenena io tsy mijery taona io fa mila mianatra foana ika ao anatin'izay zavatra izay ka izay zany ny amin'ny lafiny fanabeazana de amin'ny lafiny resaka fahasalamana zany ary mbola antanina io foana mbola tsy azahoana ivalina avy any fa ny zavatra vaovao bevata zany toy nareo baba nareo reny ka enimpolo tao dimiamby na 65 ans dia tsy mandoadrala sasy lafa mitsabo e gratuite anareo bevoka gratuit koa tainareo dimy tao latsaky gratuit koa tainareo fanapaha-kevitry lehibe zay a so ho haitsika amin'ny resaka fahasalamana zany fahasalamana avao resaka sosialy de resaka dialyse moa centre dialyse io a io mbola antaninay tsara io a ezana mbo ao anatiny raha hoe atao autiliara koa ve misy ao anatin'izay zavatra isaky ny renim-pivarotana satria anisan'ny noho ny tsy fahatsaran'ny sakafo hohanina zany a simba le rein anisan'ny velomana fotsiny zany a iny a ampihana le dialyse a mafanodinana le raha zany toera mponenana eo amin'ny 50,000 logement no ataon'ny fanjakana tao atuiliara zany efa misy site anakefatra no jenesa zany semady no anao an'le izy dikan'izay zany hisy trano famboary amintsika any tahaka an'lefa vita trano mora teo reny zany hanampiana mpivady vao reny mba hanana trano zany a ary aoaziska ao anatin'ny programma mpanjakana moa fa mbola ambarako aminareo eto ndray koa ny fotoana hanomboana io fa fefananomboka zany fefanjerena le toerana fa sitanakefatra zany fa hita hanamboarana an'io zany fa ambarako zao tsy 5,000 io 50,000 io ro amboarao toy so de hoe 50,000 zany a any madagasikara ray manontolo de mbo teneniko amintsika zany hoe firy ny antsika toliara resaka tanora sy ny fanatanjahantena gymnase asakaraha ihany moa anamboarana gymnase bravo monsieur le ministre mba mijy fa ny tena zava-dehibe a dia fanamboarana piscine olympique piscine olympique atsika olo mpilomano atoliarao na piscine anakiray tsy misy atoliarao manao championnat de madagascar tsisy solitena atoliara mahamenatra fa amin'izao fotoana zao zany a dia isy piscine olympique amboary zany a ao atoliarao resaka serasera sy kolotsaina hanangana académie nationale des arts et de la culture famboarina io fa mandeha io zao tsanompokon'olo fikahihanay azy fa mandeha io a fa mandeha isaorana anareo ao amin'ny ministeran'ny serasera zany a sy ny kolotsaina de gros ervanio a vita amin'ny décembre zao de a 6 mois eo zany a mois de juillet zany vita tanteraka le tsika notoliara olo mafy amin'ny resaka copi colle sy kolotsaina kolotsaina fako diko tenena fa sangisangy ihany a de anisan'ny zava-dehibe a izay zavatra zay tompoko lahy sy tompoko vavy a zay sy zay zany a ny zavatra notapahinay tao raha hatao an'ny tuliara momba ny tuliara ihany no teneniko amialatsiana aho amin'ny faritra hafa fa député de madagascar ako a marina zay a fa voafidy tao tuliara zany a de anjarany député sasany koa no miteny ny anazy zany ka zay zany de ity taratasy tya dia apetsako a any amin'ny fokotany tsiraray avy ary raha misy a ny reo parlementaire assistant parlementaire miaraka amiko reo a raha misy hitadiavana raha rena manangona any raha misy zany a hetahetam-bahoaky ao anatin'izay zavatra zay na jiro a na rano a ao anatiny sy misy famboarana jiro koa ao anatin'ny sosialy mbahoaka iny a sy famboarana rano satria zany a ny tanjotsika dia ny olona isan'olona 250 olona zany
tokony pompe anakiray. Pompe anakiray izany 250. Zay norma zay. Zay norma zay. Nefa raha any amin'ny 300,000 any ny olona hotiliara dia tokony pompe firy zay ao anatin'izay zavatra zay. Any any amin'ny valonjato any ankabanjela tsy mahay mikaonty ao anatin'izay zavatra zay. Fa tsy mitondra masinina calcule moa fa miresaka antsika. Pompe hotiliara nefa ny efajato ny isa. Dikan'izay zany mboantsasany ihany vita. Mila vitaina satria tao anatin'ny propagandako mihitsy aho tena ny kikika mihitsy anamboarana pompe. Ka izay koa anisan'ny zavatra tsy maintsy ezana ny hazo an'izay. Raha misy fanontaniana hafa moa na mananjaka, zay zany zavatra tatitry nataoko anareo vahoaka ny tuiliara. Ya, nisany mametra mantanina ihany koa tsika angamba ny tokantrano ihany amin'ny hoe ahoana moa ny mikasika ny ohatrany hoe politika ireo a, ahoana ny fepotoana anatanterahana azy sy hahafahanareo atao amin'le hoe manery zany a amin'ny nareo afaka manery zay zao mety andrasan'olona any an-trano hoe afaka manery trovy ianareo de ahoana ny fepotoana mahakasika an'izay a, misy fepotoana ve ao anatin'ny politika akapeny io? Misy a, ny akabeazany zany a dia ty zavatra rehetra ty zany 2020 2019 sy 2020 ny akabeazana 95% zavatra teneniko teo de vitaina 2019-2020 de misy a zavatra angezabe a danaka trano mora ohatrany reny a mitady fotoana reny fa mahasolombavam-bahoaka zany a tsy maintsy reo zavatra reo sy le zavatra mbola homenjareo manaraka tsy maintsy ambarako ny vahoaka fotoana anomboana azy sy hamitana azy vola ampiasaina ao anatin'ny zavatra izahay no manangatanana manaika an'ireny vola tetibola ampiasaina reny mila fantatry ny vahoaka tsara hoe ty vola miasa ao anatiny ao. Ny alako tsiny tamin'ny mandako voalohany satria tsy nataoko le izy de zay mahatonga le olona tsy mahatsapa ina le asan'ny fanjakana eto miasa ihany le fanjakana fa mety tsy hita satria tsy miasa le solombavam-bahoaka sady fampafantaranao ny asan'ny fanjakana le izy no aranao koa ny asan'ny fanjakana manampy ny fanjakana be zany fisy solombavam-bahoaka izay zany no amaliko an'izay fanontaniana zay. Ya, feno angamin'izay raha amin'ny ankapobeny a ny solombavam-bahoaka zany a dia araka ny fivarotry ny lalàna dia manao izay tatitra izay a isaky ny avy ny fotoam-pivoriana de ivory koa zay amin'ny 15 octobre. Anisan'ny zava-dehibe ho tapahinay a amin'io 15 octobre io a ny lalàna ny tetibola mpanjakana zany a 2020. Ya, goavana zany. Goavana be zany a tena anisan'ny zava-dehibe a ao anatin'ny fisinjaram-pahefana tokoa dia le nidinina tany fotony io lalàna tetibola zay atao hoe taloha tonga de taty ihany manao azy amin'izao fotoana izao a anontaniana any fotony mihitsy le izy zao ary nanatsika an'izay fivoriana zay mihitsy ny tena directeur régionaux rehetra ny olona isaky ny sokajiny rehetra ny ministera tonga ny vory tao a zao daolo ny besoinay zao daolo ny besoinay satria zava-misy de zao a rehefa vita le izy a ohatra zany na carburantny marina carburantny polisy tsy ampy foana ny any gendary tsy ampy foana ka ami'ity aho mino fa ho ampy le izy satria avy any io zavatra io fa tsy te henao an'izay resaka zay intsony aho hoe tsy ampy ny karbinanay e tsy ampy ny zaonay e satria fa avy any le izy ka raha mihitsy tsy fampiany jereny eo hoe tsy nekeny taty amin'ny foibe ve le izy sa isika tany amin'ny fotony no tsy namoaka an'le izy koa zay zany jereny eo a satria tsy afaka hitsara isika
tsafaka hitsara sika ao anaty I resaka fandriam-pahalemana tena mbola anaovako bravo ny fitondram-panjakana fa hatramin'izao nefa tsy nahiny intsony tsika resaka kidnapine ny hamona ny 100% ny resaka fandriam-pahalemana sarotra misy any a ny tany mbola tsy mandry fahalemana any amin'ny faritra hafa zany fa nao tapon'ny talana natoliara isorana ianareo mpitondram-panjakana ianareo amin'ny sécurité a fa milamina zany a eo amin'ny tsy maintsy misy foana reny mpamagamo fiantsonay azy a migafigafy ohatran'izay fa milamina zany a ny fandriam-pahalemana ao amin'ny taninay ia izay koa nantsika mamarana ny fandarana tamin'ity alina ity isaorana be diabe ianao ny solombamboaka ny toliara voalohany sy teny randrery solonaiko nitondra zay tatitra zay a hoan'ny vahoaka ny toliara fa rehantsika voaka malagasy moa zay a politika ny akapobeany ny fanjakana zay ho amin'n'ity androany itya horehan'ny vahoaka ny toliara koa antenainy mbola anatanterahanao zany isaky ny misy fivoriana eto amin'ny tv plus madagasikara isika solombamboaka rehetra ihany koa dia raisina atanandroa eto amin'ny tv plus madagasikara afahana manao zay serasera mivantana sy mivelatra izay a zay tsy ami tamintsika moa zany a atramin'izay a tv plus madagasikara vonina andrany zany a ary a isaorana ny solombamboaka sy tendra drendrolaiko a nanomboka izany a tamin'n'ity androany ity ia isaorana ihany koa sika tany antokantrano a nanaraka ny fandarana atramin'ny farany mame fotoana ho antsika hoany manaraka indray velomaro tompoko